Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady 9 novambra amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy 10 novambra taona 2025 amin'ny enina ora maraina. Ho mafy aloha ny fitsoky ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny nosy iny manomboka anio 8 novambra hatramin'ny alatsinainy 10 novambra hariva. Mahazo fampitandremana miloko mena amin'izay hamafin'ny rivotra izay manomboka eo Itampolo hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Tombanana hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Entanina araka izany ny mpiandriaka sy ny mpampiasa ny ranomasina any amin'iny morontsiraka iny mba hitandrina fatratra ary hanaraka an-tsakany sy an-davany ny toromarika omen'ny manampahefana eny ifotony hisorohana ny loza mety hiseho. Ny toetry ny andro any morontsiraka atsinanana. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana malefaka somary miatoato, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina, avo ny onja manodidina ny iray metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona amin'ny vao maraina, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina, avo ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Mahanoro hatrany Taolanaro. Anorana tandrifin-drahona ny alina sy ny vao maraina be. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adimy mpanonja nanonja be ny ranomasina, avo ny onja iray metatra hatramin'ny iray metatra sasany. Taolanaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja hanodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora eo anelanelan'ny Itampolo sy ny tanjona Vohimena. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, avy ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo na atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hihelina ho avy atsimo ny alina ka manodidina eo amin'ny 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja nanonja be ny ranomasina, avy ny onja iray hatramin'ny iray metatra sasany. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina, eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho maina ny any an-kafa. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra, ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina, avy ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Ny hamaranana azy, Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Anorana tandrifin-drahona amin'ny maraina, Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina, avy ny onja aotra faingo telo hatramin'ny aotra faingo valo metatra.